Deci sunt bulan verna, sunt fam pienara na om ni universite na bun na om adzangau. De tu sa kusa ni eza ca famerina na ni lon ni tu dara. A om tuera na ui andre matu oras gasia secretar general ministeran fam pienara na bun. Sunt ficaru na scientific ani sa nu resa ni kiu na sinten. Ta om atam desa desa ca zen fam nova na tam mu ni famerina na am nasa ni andre matu ora beza zafira. Antoan fluon ze universite om adzangai zai. Au be zanui rau de cato lista zanii ma fenu takila na kuni iftakin rupiana taro arken fatara kuasia dia nekena ni valpuli sanzato ni iftakin pianat mishanku nefa zai tiazu nanme zana fafapu asta tira patimbula miandre lu ni mtu in fanatuna mtu ni adievta eu am ni piana da si le piamba na vitsivitsy ao anatiny le conseil consultatif inoko aloha fa ny any finoko a dia ny tsy maintsy ahitana vaaolana mahafa-po mikasika ny problema ny université ny mahajanga momba ny fialany andriamato rabesa zaferantoany na tsara ny mampafantatra fa olom-boafidy ane izy e arak'izany dia tokony janina ho filohan'ny université hatramin'ny décembre 2015 zay te hipetraka amin'ny toeran'ny président tokony homana satria efa tsy hoelange dia amin'ny faran'ny taona ho avy zao ne dia efa ataondray ny fifidianany tokony homana ho amin'izany zay maniry hipetraka amin'ny toerana io isahana an'io andraikitra io ny mazava ny voalazan'ny lalàna raha tsy misy eloka be vava zany nataony filohan'ny université amin'ny fanatanterahana ny asany dia tokony hijanona amin'izay toerana izay izy araky ny fahafantarako azy a tsy nanao eloka be vava koa randrimatora ampiasa za ferantoanina ka tokony hipetraka amin'ny toerana mampiresida azy io a dia tsy nametra datinandro ny conseil consultatif fa naneo kosa ny faniriana ny amin'ny fiverenany zany fampianarana zany aingana de aingana misy miankina amin'ny fanamboarana ny fotodrafitrasy izy io satria be ny simba ny amin'ny eo koa zany a ny kojakoja samihafa satria potika ny ankamaroany le fitaovana ao amin'ny laboratoira isan'isany fa misy ihany koa nefa fampianarana zay tsy mitaky fitaovana betsaka loatra ohatra ny eo amin'ny resaka gestion ny eo amin'ny droit ny eo amin'ny lettre moa tsy misy ao fa ny eo amin'ny siansa ohatra dia anano sarotra ny famerenana ny fampianarana kosa.